Raikitra ny sakoroka teo ivelan'ny maso ivon'ny Komory isoraka androany maraina naneho ny atezerany. Ireo tsy nahazo ny tapakila ahafahana mandeha mody nilaza kosa ny maso ivon'ny Komory eto Madagasikara. Fa ny fanarahana ireo fepetra ara-pahasalamana no tsy ahafahana indray mapody daholo ireo teratany komorianina rehetra. Taratasy savaranandy ihany ny taratasy nalefa ny ministera ny fahasalamana tamin'ireo mpiara-monimilantoka amin'ny Madagasikara. Hoy ny ministry ny fahasalamavoaka androany Sinanamaly Ampahibemaso voalohany, miomba ny taratasy fangatahana maika fanampiana fitaovana miteraka resabe Andro Vitsilasa izay. Fiara fivarotana hani-masaka iray mitatitra olona sy entana tsokosoko, bajaj, siklopousy, posy sarety sy bisikileta samy manao fitaterana olona nitanteraky ny polisy pirenena sy ny aonivon'ny tanàna Antananarivo renivohitra tao anatin'ny roa andro. Mangataka ny amoahan'ny fanjakana programy limitatifana fandaharam-pianarana voafehitra ireo mpitantana sekoly tsy miankina amin'ny hevitra ny fe ireo fandaharana rehetra ho an'ny klasy misy azy indrindra moa fa nisy izao fahampangana izao mborana fanazavana ny talentin-tsekoly. Tompoklasy tompoko vavy anterina ny araba tonga soa tao anatin'ny fampalalam-baovao ny TV Plus Madagasikara manasanao ampanajana naraka ny fampalalam-baovao amin'ny tialin'ny zoma efatra amin'ny 20 Jolay 2024 ity. Ireo matom-baovao avy hatrany ary raikitra ny sakoroka teo ivelan'ny maso ivon'ny Komory isoraka androany maraina naneho ny atezerany ireo tsy nahazo ny tapakila ahafahana mandeha mody ny famony mihitsy ireo samy komorianina niditra an-tsehatra ny mpitandro filaminana. Nandamina ny raharaha nilaza kosa ny maso ivon'ny Komory eto Madagasikara fa ny fanarahana ireo fepetra ara-pahasalamana no tsy ahafahana indray mampody daholo ireo teratany komorianina rehetra namafy izy fa tsy maintsy tafody avokoa ireo teratany komorianina ireo saingy misy ny fandaminana. Fanadidiny Mikely Andriambilaza eo amin'ny sariny Arifidy Rakotomananina. Tezitra ireo teratany komorianina tsy nahazo ny tapakila ahafahana mandeha mody an'ny Komoro ka nisakoroka teo avelan'ny maso ivon'ny isoraka androany. Tsy voaja intsony ny elanelany iray metatra ary nisy mihitsy ny famonoana teo amin'ireo samy komorianina. Ny antsompitandro ny filaminana mihitsy ny maso ivon'ny Komory nandamy mandraraha niditra an-tsehatra noho izany ny mpitandro ny filaminana. Nambaran'ireo teratany komorianina tsy tafody fa maro izy ireo no nantsoina androany maraina nefa vitsy no nomena ny tapakila. Ho avy tonga zany zay andohan' le vola amin'ilay bie de ry zareo miteny amin'ny tonga avy androany maraina mandohan'ilay vola de rehefa tonga zany zany androany maraina de olona valambe folo izy ireo zany tafiditra any de le volona voalohany efa tapitra efa fen'ilay vola de ireo ndray zany miteny hoe miandry an'ilay volona faharoa de tsy fantatra ilay izy de zay mbola miandry zao. Efa nalainy dolo daholo ny taratasy rehetrarehetra fa nalainy. Misy vola roa izy, ray ozy izy lundi de ray jeudi. De le lundi zany efa fen'ilay vola fa tsisy intsony efa olona valambe folo izy ny lista tafiditra any de efa fen'ilay vola. De ireo amin'izay mampisaritaka an'ilay olona satria le problema olona valambe folo ny tafiditra any ve de efa tsisy intsony ny vola efa lany le plasy fa tsisy intsony plasy de zay mampisaritaka an'ilay vahoaka. Nambaran'ny maso ivon'ny Komory eto Madagasikara fa tafiditra anatin'ny fipetrany raisin'ny governemanta ny fampidinitra teratany komorianina amin'izao krizy ara-pahasalamana izao. Tsy ho vita ao anatin'ny fotoana fohy anefa izany ho izy noho ny fanarahan'ny fepetra ara-pahasalamana. Le gouvernement comorien nous a dit que ils vont faire le maximum pour que l'ensemble des ressortissants comoriens qui sont ici puissent rentrer chez eux. Mais vous savez, il y a les possibilités de tests sur place, il y a les structures hôtelières, ils doivent être mis en quarantaine et tout ça. Donc on ne peut pas amener 800 personnes à 2 vols, 3 vols ou 4 vols à une journée. Donc les vols seront échelonnés, certainement. Et nous avons beaucoup aussi qui sont bloqués à Majenga.
cela, une partie partira par voie maritime. Et ça, c'est encore, c'est une opération qui va prendre 15 jours à peu près, hein, qui ne peut pas se faire en une semaine et tout ça. C'est pas facile parce qu'il faut se passer en attendant les résultats des tests de ces différents individus. Voilà à peu près la réalité de la chose. L'âme mantenue à tuer en taurine de fidir en ancien à trempetant en filaminan. Fa anisan'ny vaovao nisongadina inkoa tamin'ity androany ity ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety nataon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Taratasy savaranandro ihany ny taratasy nalefa ny ministeran'ny fahasalamana tamin'ireo mpiara-miombina antoka amin'ny Madagasikara ho ny ministry'ny fahasalamam-bahoaka androany. Ary raha namaly ampahibe maso voalohany sy ny momba ny taratasy fangatahana maiky fanampiana fitaovana niteraka resabe andro vetsilasa izay fandraisana andraikitra amin'ny ma isan'ny tompony andraikitra voalohany amin'ny ady amin'ny COVID-19 no antony na tonga ny ministra nandefa ny taratasy fangatahana hoy ny professeur Amady nanamafy izy fa mitohy ny fikaroana vahaolana iadiana amin'ny COVID-19 ataon'ny ministera amin'ny governementa sy ny fanjakana foibe fitiavana dony ivresata. Nandrasan'ny mpanara-bavao maro ny fanehoan-kevitry ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny professeur Amady taorian'ny raharaha taratasy fangatahana maika ho an'ny mpiara-miombina antoka amin'ny Madagasikara anampy amin'ny fampitaovana iadiana amin'ny COVID-19 nivoaka ny 20 jolay 2020. Omaly, efa nahin'ny mpanara-bavao tao anatin'ny tatitry ny filan-kevitry ny ministra izay mety ho nanafoana ny fanendrena ny ministry ny fahasalamam-bahoaka na ihany koa anao tatitra ny fialany taorian ny resaka taratasy ny vokiny. Marobe mantsy ireo efa nanao tombana fa iafara amin'ny fanesorana azy ny taratasy izay notsikarain'ny ny governemanta ihany koa tamin'ny alalan'ny mpitondra teniny ny talata ifo ny alarobia lasa teo. Tsy hita tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra na ny fametram-pialany ny ministry ny fahasalamam-bahoaka na ny fanesorana azy amin'ny toerany. Nanasapanao gazety ny ministera ny fahasalamana andro amin'ny maraina teny amin'ny foibeny anaovan'ny ministra Amady tatitra fohy ho an'ny mpanao gazety. Point de presse na fanambarana tsy azo ny mpanao gazety ametrahana fanontaniana aorian' izany ny endriky ny fanasana. Nambarany professeur Amady androany fa ny filoham-pirenena no mitarika ny ady amin'ny COVID-19 ka miara-miasa akaiky aminy ny governemanta indrindra ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Taratasy savaranandro ihany ny taratasy nalefa ny ministera ny fahasalamana tamin'ireo mpiara-miombina antoka amin'ny Madagasikara ho izy. Vao agnatiny ady lehibentsika zao ity coronavirus ity, ny ministera ny fahasalamam-bahoaka amin'ny niveau atia centrale zany atia ambony any amin'ny région any amin'ny district commune sy ny fokontany dia miezaka mandray ny andraiky mitandrika azy araky ny toromariky ny filoham-pirenena sy ny governemanta. Fa be natao zay io ary ny fahavalontsika raiky avao ady amin'ny coronavirus zay nahatonga hifangataha teo regny nanoratsy taratasy savaranandro avelodremadia savaranandro izay niombonana amin'ny reto mpiara-miombinandro mitolo mitady vahaolana miaraka amintsika miasa andro amanalina ny filoham-pirenena sy ny governemanta manontolo mitady vahaolana amin'ny ady lehibe atao amin'ny COVID-19 atrehitsika zao satria haitsika fa nisan'ny teny ny matematesan'ny filoham-pirenena ny fanatsarana ny fahasalamam-bahoaka ny vahoaka malagasy koa rariny raha mandray andraikitra tsika tsirairay avy araky ary magnaraky tsara ny fepetra fiarovana fitsaboana ny COVID-19. Mitohy ny fikaroana vahaolana iadiana amin'ny COVID-19 ataon'ny ministera miaraka amin'ny governemanta sy ny fanjakana foibe ho izy. Mbobolava lala miamby antsika amin'ity ady coronavirus ity. Hitantsika iaby
ni ezaka bevata fanatao teto anty tany malala tsika ty. Izay ezakareo izay mitarihiny filoham-pirenena ary miaraka amin'ny governementa manontolo. Anday ohatsy aho fampiatoana ny vol commerciaux, fanatsarana ny fitsaboana amin'ny fampiasana CVO, fametrahana toeram-pitsaboana COVID-19 eto Antananarivo na agny Toamasina, fanafarana fitaovana famelomana aina izany hoe respirateur, concentrateur d'oxygène, ny équipement de protection individuelle, fampitaovana ny ambulance izay hiasantsika ary ny raha maro izay tsy voatanisa nataon'ny governementa tanitiny filoham-pirenena. Nanajery todika ny asa vitan'ny ministera sy ny fanjakana ny alohan'ny fidiran'ny aretina sy amin'izao fiatrehana ny COVID-19 izao, nanomboka ny volana febroary hatramin'izao ny ministera. Isan'izany ny fitiliana manokana ny vahoakana ny depistage actif, ny fitiliana amin'ny laboratoara, ny fandraisana ny marary, ny contact tracing, ny fitiliana manokana ny fisehoan'ny aretina na ny depistage ciblé, ny fametrahana ny LA2M ho any Antananarivo sy ny fampiasana ny gene expert any amin'ny faritra ao amin'ny alalan'ny fitiliana. Raha ny ato Antananarivo manokana no asiana tsindrim-peo dia hitantsika fa eto izao ny ivon'ny valanaretina epicentre. Napetraka arak'izany ireo fandraisana an-tanana ny olona iahina manomboka eny amin'ny tobim-pahasalamana fototra CSB arak'ilay atao hoe approche syndromique, ka tonga dia mahazo fanafody ireo olona misy soritra aretina mitovitovy amin'ny COVID-19. Notoizana ihany koa ny fampitaovana ireo faritra hafa ivelana Antananarivo mba hahafahan'ny faritra tsirairay avy miatrika ity valanaretina ity araka ny tokony ho izy. Efa mikarakara ny fanomezana fahafahana ireo olona marefo toy ny diabetika, anao fitiliana mety ilain'izy ireo miaraka amin'ny amadia ny mistera, ary izahana ny itily ireo tsy mbola mahalala ny tenany hoe manana toebatana diabetika. Niara-niasa tamin'ny mpisehatra rehetra ny fanjakana, ny tsy miankina sy ny mpiara-mibinantoka any ivelany hatrany ny fanatanterahana izany rehetra izany hoy ny tatitry ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Fa efa nisokatra nanomboka tamin'ny ity herinandro ity ny CSB2 ankarobato noho ny nisiny mpitsabo nitondra ny aretina COVID-19 no antony nisiny ny fanakatonana tsy isan'ireo nisitraka ny fizarana ny fitaovana sy fanafody iadiny amin'ny COVID-19 nefa ny CSB2 ankarobato antony hianaovany bentinana fangatahana amin'ny fitondram-panjakana. Narindra tiana fetrandre mananjara. Nakatona ny CSB2 ao Karobato nandritra ny 3 andro noho ny sin ny mpitsabo tao toerana narary ny COVID-19. Taorian'ny famindrahana fanafody sy ny fandraisana an-tanana an'ireo marary anefa, niverina nisokatra indray ny CSB2 nanomboka ny alatsinainy lasa teo ary efa miverina manao ny asan'ireo mpitsabo. Tsy isan'ireo nisitraka ny fizarana fitaovana sy fanafody omenan'ireo marary ny COVID-19 nefa ny any amin'ny kommuna a Karobato hoy ny bentanàna. Voatery tsy maintsy alefan'ireo mpitsabo eny amin'ny CSB2 eny Tanjombato na eny andoran'ny fotsy ireo marary COVID-19 ao amin'nyity kommuna ity. Manao fizahana sy manome taratasy amin'ny fanafody ilaina ho an'ireo marary no ataon'ireo mpitsabo ary mandefa azy ireo any amin'ireo CSB2 roa ireo. Mangataka arak'izany ny bentanànana Karobato amin'ny fitondram-panjakana mba hahafahan'ny CSB2 misitraka n'ireo fitaovana sy fanafodiny COVID-19 ireo. Efa nanomboka ny verina ny sokatra nanomboka tamin'ny alatsinainy teo. Ny antony moa ny dina efa fantatritsika fa misy tamin'ireo mpitsabo izay voakasika izay aretina izay a, ary efa navita ny fitsaboana ara-dalàna izy ireo dia efa miverina manao ny asany amin'izao fotoana izao. Fa ny indrikely fotsiny ao anatin'izay dia mandray ny marary rehetra ny CSB2 anatin'izany ny hoe marary izay tratrany ireny aretina COVID-19 ireny, nefany tao anatin'ny fotoana izay nidiny CSB2 dia tsy mba voasoratra tao anatin'ireo CSB2 izay anisany mandray marary ny CSB2 teto Karobato. Dia amin'izao fotoana izao izany izay marary tonga eo aminay dia raisin'ny mpitsabo izy a, ary omeny ny fitsaboana izay mifanaraka amin'izay. Fa mahakasika ny fanafody kosa
dia na izy ireo irahanay makeny amin'ny CSP2 eny Andoranfotsy, na izy ireo irahana makeny amin'ny CSP2 Tanjombato, na koa izy ireo tonga dia irahana andehana mividy eny amin'ny farmasia mba ilana amin'ilay mety andehandeheran'ny tanàna izy ao anatin'izay a, ka sao dia sanatria mety mbola ampisy ampitombo an'izay ka contact izay. Izay indrindra no angatahanay hoe tsara raha ohatra ka mba jeren'ny fanjakana manokana ny eto anivon'ny CSP2 an'Ankarobato mba hisitraka an'ireo fanafody a izay fanomean'ireo marary a ny COVID-19 ireo a, mba ampienana bebe kokoa an'izay ka contact izay hoe miala eto aminay izy ireo a, dia tonga dia mamonjy ny tokantrano. Mitohy hatrany ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny kommuna sy ny CSP2 amin'ny tatitra rehetra momba ny COVID-19 amin'ny kommuna, ary mitondra ny anjara brikiny amin'ny fanadiovana sy ny famindrahana fanafody ny toerana rehetra ihany koa ny kommuna ho ny ben'ny tanàna an'Ankarobato. Olona aina indray no amony ainy noho ny COVID-19 raha nitatitry ny profesora Anta Marie Daniel Androany, tafiakatra 70 araka izany ireo namony ainy sy noho ny valanretina COVID-19 teto Madagasikara. Eto am-piandohana ihany koa dia atombokontsika izany amin'nyisan'ireo lavo indray, satria nisy indray ny lavo nydivanaretina COVID-19 ity teto amintsika, misa enina izy ireo, efatra notsaboana tao amin'ny hôpitaly Joseph Raseta be filatanana, ray notsaboana tao amin'ny hôpitaly Joseph Ravoangadrena Vala, ary indray teny amin'ny hôpitaly ny Feno Arivo. Dia milary fiononana feno a ny fianakavian'ireo izy eny mianaka izay misy enina mianada izay lavo ny divanaretina COVID-19 tia izahay tompoko. Ho fanohizana ny fanomezana antsika ireo taremarika aorinan'izay hoe eny izay ny lavo a, dia ny forme grave a dia ny ampy anankitelo, ny isan'ireo sitrana somatsara kosa dia 20-30 a, ary ny isan'ireo tranga vaovao nahitana tsimokaretina coronavirus taorin'ny fitiliana izay natao a dia misa 20-30. Araka ny efa nitaterina teto efa herinandro vitsivitsy izay a, dia efa fantatritsika moa fa ny fitiliana moa dia misy foana isan'andro isan'andro isan'andro, ary misy ilay fitiliana amin'ny alalan'ny atao hoe PCR, dia misy koa ilay fitiliana amin'ny alalan'ny hoe gène expert. Dia ny isan'ny fitiliana PCR vita aloha izany hatramin'ny fahatelo amby roapolo ny volana jolay 2020 a, dia taperina amintsika ary hitantsika misoratra moa izany eny amin'ny écran izay mijery fahitalavitra. Ho an'ireo izay miaino ny onjapeo kosa izany dia hotononina hoe 77,736 alina 36,763. Akasika ny hoe avy aizaavy ireo faritra nahitana ireo tranga vaovao ireo, ny raiky amin'ny 70 tamin'ireo tranga 70 a dia avy eto Analamanga avokoa, raiky amin'ny 20-30 faritra Itasy a anankidimy, faritra Boemy tao Majanga 70, faritra Aotomatsiatra tao Fianarantsoa 70, faritra Tsimondrefana anankitelo, faritra Tsinanana anankiroa tao Toamasina, faritra Sofia anankitelo ka mitsinjara ho toy izao: ny anankiray tao Mandritsara, ny anankiray tao Antsoy, ary ny anankiray tany Port Berger, ary misy valiny anankiray zany olo anankiray a tsy eto am-pelatanana hoe avy aiza izy io. Izay zany a ireo 20-30 izay tranga vaovao a tamin'ity androny ity a, izay ny fitsinjarana azy ireo a. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim. 100 ariary na 20 ariary, Rim ilay savoninao vita malagasy. Manolotra ho anao Tondresaka. Tondresaka arahantsika eto amin'ny TV Plus Madagasikara sy amin'ny alalan'ny Radio Plus 100.2 FM, ary ny tambazotra Facebook TV Plus Madagasikara ofisialy isaky ny alahady amin'ny 7:00 alina. Araka izany dia ny alahady izao no narantsika ny fandaharana Tondresaka eto amin'ny TV Plus Madagasikara sy ao anatin'ny Radio Plus 100.2 FM ihany koa, ary ao anatin'ny tambazotra antserasera Facebook amin'ny 7:00 no anarantsika izany ny alahady ho avy izao. Fa voatendrina netry ny filan-kevitry ny ministra omaly ny governora ho an'ny faritra telo, ny governora ny faritra Boeny Andriamatoa Mokhtara Salim Andriatomanga izay ben'ny tanàna ny Mahajanga Amperinasa, governora ny faritra Analanjorofo kosa Dr Marcelin Randria Manantena, ary governora ny faritra Diana Daoudo Arona Marisiki.
Fa ao anatin'izay ihany dia nitondra ny fanekeviny ireo zanaky ny faritra nalanjorofo manoloana ny fanendrena ny governora ny faritra nalanjorofo Vaovao. Nanomboka ny volana marsa 5/17 dia lehiben'ny faritra mpisolotoerana trano ny tantana ny faritra nalanjorofo ny volana marsa 5/17 dia voatendro lehiben'ny faritra mpisolotoerana Paul Honoré Tsaramandi ity faran'izay nodimandro ny volana meteo. Fiandohalina ny volana jolay teo no nandray ny asany lehiben'ny faritra analanjorofo Vaovao izay mpisolotoerana Jean-Jacques Razafomanatso Pierrot. Maro ireo antso efa nataon'ny olobe sy ireo vondro ny nisatsokajiny nangataka ny filoham-pirenena anendrena izay governora ny faritra analanjorofo tamin'ny fandalovan'ny prime ministra tao Antananarivo-Atsinanana ny 8/18 lasa teo. Dia nilaza ity ny governemanta ity fa tsy ho ela intsony ny fanendrena izay olo-lehibe ny faritra analanjorofo. Tanteraka izany amin'izao fotoana izao elany andrasana tokoa ny faritra analanjorofo ka tonga ny fotoana notendreny ny filoham-pirenena Andry Rajoelina governora ny faritra analanjorofo Marcelin Andriamanantena. Fanapahan-kevitra no raisina teo anivo ny felan-kevitry ny ministra ny alakamisy 13 Jolay ny governora Vaovao Tendry izay sady administrateur civil. Manoloana izao fanendrena izao dia manana ny ambarany ireo avaram-pianarana sady zanaky ny faritra anisan'izany Jean-Christophe Razafomanatso mpampianatra mpanabe sady mpahalalana. Nitondra fisaorana ho an'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ity vatona sondry ny tany tamin'ny fanendrena ny Marcelin Andriamanantena ity. Fisaorana filoham-pirenena malagasy izay nanendry ny governera ny faritra analanjorofo ary miarahaba koa izahay aty amin'ny faritra analanjorofo amin'ny izany nahatongavany fanendrena ny governera izany. Ny mponina aty amin'ny faritra analanjorofo dia miandrandra fampandrosoana ary miandrandra filaminana satria ny faritra analanjorofo dia anisan'ny faritra manan-karena ary manana vokatra ao aminy raha hoarina amin'ny faritra 20 izay misy eto Madagascar. Io governera nitendren'ny filoham-pirenena io dia olona manana traikefa ary manana fahaizana tandrify aminy izay tadiavin'ny filoham-pirenena mba havitana ny vina zatanterahana ny vina sy ny programa nasa izay nikasain'ny filoham-pirenena nandritra ny fitianana izay nataontsika tamin'ny farany teo. Koa no zany manantena sy matoky ny voaka ny faritra analanjorofo fa handroso ity faritra ity. Zao kosa sika dia tonga amin'ny fotoana ny resabe teny amin'ny tambazotra antserasera. Vondrona FGKM Ambohimanoa Alasora nodimandry androany maraina 20 Jolay 2020 ny mpitandrina Andriamanala Zoso Lofiniriana FGKM Ambohimanoa Alasora Betesda. Nitanterahana ny sabotsy maraina dia 20 Jolay 2020 eny Ambohimarina Atsinanana Alasora ny fandevenana. Toy izao ny fandaminana ny amin'ny fandevenana Rampitso. Aorian'ny fanompoam-pivavahana amin'ny sivora maraina eny amin'ny CHU be felatanana dia andalo akadim-bahoaka baipasy Ambohimanandraisoa komina Alasora mizotra miatsinanana mankany amin'ny toerana andevinana eny Ambohimarina Atsinanana Alasora ny razana. Ho antsika rehetra izay anome voninahitra farany ny razana dia azo atao ny mijoro eny amin'ny lalana lalovan'ny trano vorona ary samy manofahofa ny tanany avanana avy. Fa tsy maintsy kosa manaja ny fepetra rehetra ara-pahasalamana toy ny fanajana ny elanelana iray metatra fanaovana arivava sy ny tsy fitangoronana. Ny diakona sy ny sampana velona dia manao ny akanjo fanompony avy. Rehefa avy mandalo ny trano vorona dia samy miverina any an-tokantrano avy ny tsirairay. Afara no hita miandalana ny manaraka ny fomba famangina ny brown ny fiangonana. Vondrona serasera mpifandraisana FGKM afatra avy amin'ny filoha sy ny brown ny mpiandraikitra Fohibe. Mandritra izao fihibona tanteraka izao antsoina ny mpitandrina rehetra ampiato ny famangina sy fandraisana olona rehetra aloha arak'izay farany azo atao. Ny brown ny mpiandraikitra Fohibe. Ao ny pejiny Patrick Raharimanana gasy patriota.com mavola fisotrondronono azo raisina amin'ny postra mone efa azo atao ny misitraka ny fandraisana ny fisotrondronono na pension trésor na knaps amin'ny alalan'ny postra mone manerana ny nosy. Tolotra vaovao omen'ny postra malagasy ho fitsinjovana ireo zokila izay miaritra fifoazana maraimbe mandeha tongotra lavitra be milahatra be rehefa tonga ny fangalana ny fisotrondronono.
amin'ny pejiny gasy patriote .com Patrick raha ary manana hatrana sy asoma avoky atsimo mahajanga nampiana ny fitaovana handraisana ireo marary ny COVID-19 nampiana ireo fitaovana handraisana ireo marary ny COVID-19 ao amin'ny CHU mahavoky atsimo mahajanga farafara 50 isa miaraka amin'ny kojakoja miampilatabatra kely 50 isa ary koa fitaovana fitsapana ny tosidra na tensiometra misa 10 no noraisina ny alakamisy 23 jolay teo. Polisim-pirenena malagasy mizara ny fanehoan-kevitry jinja ary vola. Tsara fanahabe ilay polisy, rangahy iray saikatorana no hitan'ireto polisy manao an'ilay fisafoana miditra aty anaty tanàna ireny nomeny zareo mofo sy rano ilay rangahy mety hoe tsy ampy sakafo angambany. Fa bravo be ny polisy amin'ilay toetsaina fa tena manavotra an'ilay gazy kely tsy ampy sakafo kosa. Tsika trano ny fampalalam-baovao eto andrenivohitra fiara fivarotana ny masaka iray mitatitra olona sy entana antsokosoko bajaj siklopusy posy sarety sy bisikileta samy manao fitaterana olona anotratehaky ny polisy pirenena sy ny onivo ny tanàna Antananarivo tao anatin'ny 2 andro izao giazana mandritra ny 10 andro ity fiara ity ary nasaina nanao asa ho an'ny tombontsoany daolo be ireo olona 6 amby 30 indray tao anatiny fanazavana. Tao amin'ny tsenina Nosibe, andeho any Ankatso no nahatratrarina ity fiara fivarotana any masaka ity na irony antsoina hoe bofo mobila ireny. Nezahana no takonana ny rido ny varavarankelin'ny fiara. Olona misa 6 amby 30 be izao no nisisika tao anatiny ankoatry ny entana rehefa nojerena. Nentina no giazana araka izany ny fiara. Ao, moka tsara raha tao. Non ci partano, io vado a rotti, io non taxi di arambo, la sala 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 ampahany amin'ny tsy fanarandalana ao anatin'ny fanajana ny famehana ara-pahasalamana izao tratra izao ny alarobia lasa teo. Tao anatin'ny 2 andro kosa marobe ireo tsy fanarandalana hafa hita amin'ny fifamovozana. Bajaja iray mitondra entana sy olona notratehaka tsy manana fahazoan-dalana anao fitaterina eto andrenivohitra izy rehefa natao ny fizavana. Teo ihany koa ny siklopusy 4 mitatitra olona sy entana sy nahazoana lalana. Manampy izany ny posy iray, sarety 3 sy bisikileta 2. Miato tsy miasa ny fiara fitateram-bahoaka ary manararoatra manao ny asan'izy ireo ireto karazana fitaterana hafa ireto. Voarara ao anatin'ny fahamehana ara-pahasalamana nefa izany. Ny antony nanajanonana ny fiara fitaterana izay manara-penitra ireo dia noho ny fipartahan'ny aretina. Kanefa ry zareo indray a, ireo no lasa manao fitateram-bahoaka. Ny sarety a tsy fitaterana vahoaka. Ny posiposy a tsy fitaterana vahoaka eto Antananarivo. Ny moto tsy fitaterambahoaka ary ny bisikileta tsy fitaterambahoaka. Kanefa ny ary zareo no lasa misolo toerana amin'ireo fitaovam-pitaterambahoaka zay manara-penitra na tsara reo. Noho izany zany a dia tsy maintsy mandray fepera mahakasika an'izay zany tsika amin'ny alalan'ny fampidirana amin'ny valam-pamonjana ireo raha ohatra fa misy. Mbola mitohy ihany koa ny hetsika fanaraha-maso ireo tsy manao aritava sy ireo mivalandrandro eny an-dalana ataon'ny polisim-pirenena sy ny aonivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra. Mitohy hatrany ny fitiliana atao amin'ireo mpiasan'ny kommuna Antananarivo renivohitra isaky ny departementa amin'izao taorian'ny sinin'ireo mpiasa vao marina fa vony COVID-19
hoy ny bentananana aina andrehatsito aina androany anarivo no matsy ireo mpiasa no miasa isan'andro ary mifanerasera mivantana amin'ny olona maro ka antony tsy maintsy anamafisana ny fiarovana sy ny fitandremana anamora ny fanaovana vitiliana ireo mpiasa ny kommuna antananarivo renivohitra araka izany dia nahazo ny fahazoany ny kommuna fitaovana fanaovana vitiliana aingana misa dimanjato sy arivo avy amin'ny orinasa staro hiatranny bentinana paradijiny mamitiny andrembolona sy fiatrandremana anjara Anisa manana piasa tsy maintsy miasa isan'andro ny anivon'ny fiarahamonina ny anivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra hoy ny bentanana asa tsy maintsy atao isan'andro ny fanadiovana ny tsena sy ireo toerana maro eto andrenivohitra eo ihany koa ireo polisy kommunaly izay tsy maintsy mandrindra ny fifamovoizana miisa telo arivo ireo piasan'ny kommuna Antananarivo renivohitra miasa isan'andro sy mifanerasera mivantana amin'ny mponina Notoizana arak'izany ny fitiliana tao amin'ireo mpiasa ny kommuna ahafahana mandray fepetra mialoha indrindra taorian'ny fisian'ireo trangana coronavirus tamin'ireo mpiasa. Ilaina dia anaovana ny test amin'ny mpiasa ny kommuna izay mifanerasera isan'andro na manadio ny tanàna, na manadio ny tsena, na mitantana ny tsena sy ny sisa, na fifamivoizana. Ka ilaina foana ny anaovana ny test amin'ny mpiara-miasa eto amin'ny kommuna mba ahafahana mitsabo an'izy ireo raha ohatra ka tratranty virus corona ty zareo. Ny tombontsoa amin'ny mpiasa dia mahafantatra hoe pozitif izy ary afaka maka ny fanafody sy ny tambavy raha ilaina. Ny preventif amin'ny tambavy moa efa atao fa rehefa tena tratra izy samy mahafantatra tsika fa alo mandray fanafody mieloa raha ohatra ka pozitif fa rehefa miandro symptôme izay vao mety anahirana. Ka izay mahatonga an'izay hoe tena fanampiana ahoana moa izany tena ilain'ny kommuna ary tena ilain'ny mpiara-miasan'ny kommuna ahafahana manatanteraka ara-potoana ireo fitilianany ireo mpiasan'ny kommuna arak'izany nisy ny fahazoan'ny kommuna fitaovana fitiliana aingana avy amin'ny orinasa star efa mambolana ny teo anivo ny kommuna no efa nampiatra ny fiara-miasa amin'ny 3P amin'ny fitadiavana fiara-miasa indrindra amin'ny sehatry ny fampitaovana efa nisy ihany koa ny fiara-miasa ny rotonta teo aloha ankoatra ity fanomezana fitaovana fitiliana ity raha ny fanazavana trany Elles vont en droite ligne avec notre implication totale dans le combat de la pandémie. C'est un combat que nous menons, non pas la star, mais nous tous aujourd'hui, hein, même vous derrière vos caméras et derrière vos micros, en respectant les gestes barrières et surtout en faisant de la prévention et faisant de la détection. Aujourd'hui, il est bien sûr connu partout que dès l'instant où on prend très tôt les gens qui sont touchés par le virus, ben, il n'y a aucun risque de mort derrière. Au contraire, ça se soigne très bien. Et plus on pourra effectivement tester les gens, et plus on pourra anticiper et limiter les risques d'évolution de la pandémie à Madagascar. Nanamafatra ny teo anivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra fa misy ireo fanaraha-maso ny fahasalamana ireo mpiasa rehetra ary ampiary ny anivon'ny kommuna ireo fepetra ara-pahasalamana samihafa. Eo amin'ny lafiny politika kosa indray raha miantso fitoniana politika eo ampiatrehana ny ady amin'ny COVID-19 ny lo olona voafidy amin'ny distrika anatsimondrano tokony atao ampanajana sy ampilaminana ny fanehoan-kevitra ho izy misy ny ambara tonga mpahefana ahafahana mitondra ny fanehoan-kevitra toy ny eo amin'ny primatora ny CFM ary ny FFKM efa manao izay kely vitany sy ny mpitondra nefa mbola voakihana foana hoy ny olo Madagasikara ao amin'ny distrika anatsimondrano ho nambarany fa mila mifampihainy ny mpitondra eo ampiatrehana ny ady amin'n'ity valanaretana COVID-19 ity Mikael Andriambolaza ary fety Rakotomanala. Ny atao zaho tsy teny mpanohitra ny hevitry ny maro izay maneho hevitra izany dia izay foatra mba fiangaviana sy fangatahako hoe tokony atao ampitonoina sy ampanajana ireny fanehoan-kevitra ireny izany hoe tiako ambara izany dia izao fotsiny. Ny hevitra mety marina fa ny fanehoan-kevitra mety tsy mitovy dia izay mahatonga an'ilay lasa voakina foana ilay fitondram-panjakana izay mitarika an'izao ady atao amin'ny COVID-19 izao satria aza dimbany ady amin'ny COVID-19 mahatonga an'zareo miteny tsy mitabataba hoe tsy mety ary tsy mahavita ny andraiky ny fitondram-panjakana nefa ny kosa ny zavatra tokony ampitaina dia izao miangavy raha mety sosikevitra ny ahy raha ohatra ka mety ety hanyo hevitra ianao a dia araky ny tiako izay ataova ampitoniana sy ampanajana misy ny ambaratonga mpahefana mety ahafana mitondra izay fitenena izay ohatra avy amin'ny alalan'ny primatora avy amin'ny alalan'ny CFM ohatra na renyray mandreny ampanareny ny FFKM izany noho izany amin'izay mempita moramora ilay afatra dia mety miaina ny fitondram-panjakana ny fitondram-panjakana mety efa manao izay kely vita ny ezaka izay atao hiady amin'ny COVID-19 nefa ny kosa raha hoe
fanakianana be fahatany foana dia lasa voatotoana ny fitonam-panjakana amin'ny akapobeny a dia lasa mampalahely an'ilay izy nefa ny koa tsy afaka miteny hoe ireo zay miteny manankina reo a de hoe raha mena anazy lay fitonam-panjakana ka hoe hiady amin'lay izy izy a dia marina ve fa iny tsika hoe ho vita sovavaty koa lay covid-19 satria zay ny tena latsa problema be eto noho izany a jerena miaraka lay izy mila fahampiana zany na mpitondra na mpanohitra araka ny fiteninareo fa ampitao moramora any amin'ny ambaratonga mpahefana hafara izy raha ohatra ka tsy mihaino ny fitonam-panjakana fovio izy izy ianareo fa miantso fitoniana ara-politika ihany ko amin'ireo mpanao politika ka aneo ny fitiavatanindrazana manoloana ny fisiny tiady amin'ny coronavirus ity ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy tokony ampiseho fihavanana sy andro sosikevitra mahomby hiatrehana ity tsy mikaretina ity mpanao politika mijaly sy mangery firy ny vahoaka ankehitriny hoy ny CFM ka manao antso amin'ny fitondram-panjakana mba anamafy ny paikady rehetra hiatrehana ny covid-19 izy ireo mandresena ny malagasy naharofidy Rakoto Manala. Manainy tsy hisiny ny firaisankinam-pirenena na eo amin'ny lafiny politika na lafiny sosialy ny filan-kevitry ny fampivanana malagasy amin'izao. Fahavalombonana ny coronavirus ao ny CFM ka tsy tokony hisy ny fitsaratsarahana amin'izao indrindra fa ny samy mpanao politika. Miantso ny mpanao politika rehetra hiroso amin'ny fitoniana ara-politika mandritra ny fiatrehana ity ady amin'ny tsimokaretana ity ny CFM. Manahy mafy tokoa ny CFM amin'ny firaisankina pirenena noho izao toejava-misy iainan'ny firenena amin'izao fotoana izao na eo amin'ny lafiny ara-tsosialy na ara-politika na ara-toekarena. Tsy diso lalana isika fa samia mahatsapa fa ny hany fahavalo ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao dia ny covid-19. Noho izany dia manainga ny mpiraitanindrazana rehetra mba hiarahiatrika haneho firaisankina, haneho fihavanana, fifanampiana, hatsaram-panahy ka hampangina izay rehetra mampizarazara. Mijaly sy sahirana ny vahoaka malagasy ankehitriny noho ny fipariahan'ny covid-19 ho hiatrehan'ny CFM. Tsy ampy ny fiahiana ny vahoaka ka manao antso avy amin'ny fitondram-panjakana mba hanamafy ny paikady atao amin'ny ady amin'ny ity tsimokaretina ity ihany koa ny CFM. Mitodika aminareo mpitondra izahay, mijaly sy mangiry firy ny vahoaka koa mba hampody ventiny ny ranona tsakaina sy ireo ezaka rehetra efa natao hatramin'izao dia aoka re voalohany haneho firaisankina amin'ny ady iombonana isika, hanohy sy hanamafy hatrany ny fiainoana ny fitaraina ny vahoaka malagasy, hanamafy ny fanentanana miompana amin'ny firaisankina sy ny fanomezan-tanana mba tsy hisian'ny fanilikilihana sy ny fivoizana ara-politika ka ny hanajany rehetra ny toromarika ara-pahasalamana sy ny sotoavina ary ny fomba mpanao malagasy. Miantso ny olom-pirenena rehetra mba haneho firaisankina ihany koa ny CFM mba hahafahana miatrika miaraka ny ady amin'ny covid-19. Nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety androany ny CFM. Vaovao ny fampianarana kosa mangataka ny amoahan'ny fanjakana programa limitatif na fandaharam-pianarana voafetra ireo mpitantana sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana. Sarotra ho an'ireo mpianatra ny fe ireo fandarana rehetra ho an'ny klasy misy azy indrindra moa fa nisy izao fahabangana izao. Any fanazavana ny tompona andraikitry ny sekoly takian'ireo mpitantana sekoly ihany koa ny anomezana azy ireo fotoana herinandro mialoha ny fanadinam-panjakana fara fahakeliny ahafahany manomana ireo mpianatra raha ny fanazavan'izy ireo hatrany ho an'ity sekoly tsy miankina iray dia mitohy hatrany ny fanomezana entimody ho an'ireo mpianatra ao aminy hatramin'ny fiandohanany fihiboana ara-pahasalamana hatramin'ny izao. Rina soa raha manamboatra Ajarakoto. Anisany ireo voankasiky ny tsy fahafahana mianatra any an-tsekoly ireo mpianatra amina kilasy eo anelanelany ireo tsy ao anatiny kilasy mpanadinana na kilasy intermédiaire vao nanomboka ny fiboana noho ny amehana ara-pahasalamana raha toa ka mbola afaka nanohy ny fianarana tany an-tsekoly kosa ireo kilasy hiatrika ny fanadinam-panjakana na ny kilasy d'examen. Nahatsiavaka nanatrika ny fampianarana tany an-tsekoly aza nefa izy ireo dia nisy hatrany ny fepetrany raisina raha teto anivony ity sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana ity manokana. Anisan'izany ny fanomezana azy ireo entimody izay alainy iray aman-dreny any an-tsekoly isan-kerinandro. Ny famerenana ireo entimody ireo no ahafahana manatra maso ny fitohizan'ny fianarana ireo mpianatra raha ny fanazavana. Mandritra ny fiboana voalohany ho an'ny sekoly izay adidiko a teo zahay no nanome ny devoara
dia lain-lain mandiri atau ane cano dia firna caraing isakirnan, isakirnan, isakirnan. Nan kelas diksama, nan kelas intermediat. Ini zaman awi membiasak saya cuma cari minka fundray mandiri niswe, bahuka vida cara di mana ramah siang di hitanai marna fisutan we asawesti sasti anbuan le fipona faruin tamnizo zena no examen do passage teto tsekul tsinakati mpianatra tsinakati fa tena io mo zany we ampatokisana tanteraka sady fa hitanai rato komo ny valin'ny fanadinana premier trimestre de nisy koa efa nanao ny deuxième trimestre kelikely sika fa tokony nisy fanadinana de atreo zany we mampanabe anay a de hitakitanay ihany misotra an'ilay izy a de hitakitanay koa ny devoara nataony ray aman-dreny le tomody ireny a nandritra ny fiboana voalohany a misy ny ray aman-dreny tena hoe tena matotra noniditra tamin'ny fiboana andihany faharoa nefa voaterina sahatra tsy afaka nandeha tany an-tsekoly ihany koa ireo mpianatra hiatrika ny fanadinam-panjakana CPE PEPC ary ny bakalorea fepetra ndrasin'ity sekoly tsy miankina iray ity ny fanomezana azy ireo entimody sy ankato atrandra ny fanazavana tsy ampy anefa ny fanomezana azy ireo ny entimody isan-kerinandro fa tokony arandray anjara amin'ny fanaraha-maso ihany koa ireo ray aman-dreny raha nambara ny tipitantana ny sekoly iray ity manoloana izany dia mitaky ny amin'ny tokony hanomezana ny fanjakana na programme scolaire limitative ireo mpitantana sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana ahafahana manorotsorotra ny fanomanana ireo mpianatra hiatrika ny fanadinam-panjakana mitaky ihany koa ireo mpitantana sekoly tsy miankina mba hanomezana azy ireo fotoana herinandro mialoha ny fanadinam-panjakana farafahakeliny hanomanana ireo mpianatra hiatrika izany ary mba hanomezana toromarika ho amin'izay tsara ho fantatra mandritra ny fiatrehana ny fanadinam-panjakana raha mba misy satria tsy tonga de avy an-trano de hodinafana fanadinana le zaza fa tokony mba misy ohatra hoe herinandro anomezana i mpampianatra ny paikapaika kely toroanatra kely miloha fanadinana marobe ny tena hoe mihiboka tanteraka nefa koa misy any manerana nosy any mbola afaka ihany a mianatra ilakilany kely dia izao mba tokony homeny satria nareo zaza manao ny famerenana any an-trano azy le programme limitatif a tokony mba homena kely azahoana mampianatra andreto zaza hoe enaro tsara tsy mampianatra moa zahay e fa mandefa par sms hoe reto ny lesona enaro tsara raha ho an'ity sekoly tsy miankina iray ity manokana dia ny safidiny anafoana ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny fanadinam-panjakana BEPC no ity taranja ity tsy voatery ataona facultatif raha ny fanazavana vaovaon'ny fanatanjahantena kosa tsy maintsy hoahembotra ho amin'ny fotoana mahamety azy ny fiadina ny tompon-daka nasionaly ho an'ny AGF izay tokony ho tanterahana ny volana septambra izao raha namara ny filohany miato toraka izany any keo ny hetsika anomanana ity fifanana nasionaly ity raha ny fanazavany an-trany tsy misy ihany keo ny fiadina ny tompon-daka regionaly ho an'ity tampilalaovana ity raha ny fanazavany na izany azy anefa zava-dehibe ny tokony anoizan'ireo mpiasam-panjakana ny fanatanjahantena any an-trano na amin'izao amehana ara-pahasalamana izao azarina soramanamboatra ivra sady ia efa rahantsika mafantatra le situation misy amin'ny tany sy ny firenena zany mikasika nyty urgence sanitaire ity mikatina daholo ny infrastructure sportive rehetrarehetra zany dikan'izany tsisy sport tokony andeha zany fa na dia zany ny programme zay nieritreretina saika atao hoe national aliany amazegna zany miemotra amin'ny fotoana izay mamety anazy fa ny tsy mbola tsisy azo resana zany amin'izao mikasika ny calendrier zany zany hoe miantso ny mpiasam-panjakana rehetrarehetra anetra amin'izay mijana any an-trano zany anao fanatanjahantena foana satria fanatanjahantena araka le resako hoe fanafody tsy vidim-bola ny regional agna mety tsy ho izy fa raha ohatra misy oety hoisy activité ho atao ihany zany fa mbola irahana miaraka an'le bureau ny AGF rehetrarehetra zany fa ny zava misy a mety miemotra le daty rehetrarehetra zany fa ohatsy ho resanay amin-dalana ihany satria na amin'izao ro mbola tsy afaka mampivorin'la mpikambana zany efa miditra amin'ny fepetra fanakatonana ny tsena amin'ny roambin'ny folo ora atoandro akoatra ireo entana ilain'ny mponina amin'ny andavanandro amin'izao ny faritra sofia ho fisoroana ny fiparitahan'ny valaretana covid-19 any an-toerana no anton'ny fepetra hoy ny tompona andraikitra any an-toerana miamafy ireo fepetra raisina eto amin'ny faritra sofia manoloana ny fianaky ny valanaretina coronavirus
Manoloana ny fitombony isan'ny olona mitondra ny tsimokaretina ato anatin'ny faritra, mandray fanapaha-kevitra amin'ny famerana ny fisokafantsena ny teo anivon'ny CRCO Sofia, fepetra fanamisoroka ny fiparitahan'ny valana aretina COVID-19 aty an-toerana hoy ny governoran'ny faritra. Atsahatra koa izany ny lanonana na ny izay zavatra mampitangorona olona maro. Ohatra amin'izany ny tsenam-bokatra isan-kerignandro regny mitsahatra. Ny zavatra mampitangorona olona koa, efa voalaza teo ary izay ny tena manahirana ny fiandrasam-paty. Ny rarina moa izany tsy hisy izany faty izany, fa kanefa moa aignin'olombelona tsy miala amin'izay. Raha misy izany ny fahafatesana dia atsahatra aloha izany mandritra ny valana aretina ity ny fiaretan-tory. Raha ohatra ka tsy fady ny andro izay nafaty ny olona anankiray ny fandevenina dia andro n'igny any dia atao ny fandevenina. Ka raha sagnatry fady moa ny andro izay nafatesany dia ampitso n'igny a dia atao ny fandevena. Tsy misy seza tsony mahazo mitsangana eny amin'ny bara regny fa aorona daholo izany ny seza rehetra na ny latabatra amin'iregny bara regny. Mbola mikatona ihany koa ny fitaterana anatin'ny faritra izay mampifandray ireo distrika 7 mandrafitry ny faritra Sofia raha ny fanazavana nentiny teo anivon'ny CRCO Sofia Trans. La fomba vaovao kosa ary mitaraina noho ny aratsy ny connexion sy ny réseau ny ankamaroan'ny mpanjifa, indrindra ny mpisehatra amin'ny cybercafé amin'izao ho ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa. Vao maika mampihisatra ny fampiasana ny internet ny fampidirana ny réseau 5G eto Madagasikara, hoy izy ireo tsy natao ho an'ny sara bambe bahoaka, mantsy ny 5G noho izy ity mila finday raitra. Raha ny fanazavana miantso ny Artec sy ny ministeran'ny paositra sy ny fifandraisan-davitra ny fitondram-panjakana mba tsy anaiky ny fampiasana ny 5G eto Madagasikara ny RNDC fandresena aina manakaisy na arifidy rakoto manalo. Miaratsy ny réseau 3G sy 4G tatoato ka mampitaraina ny mpanjifa, indrindra fa ny misehatra amin'ny fanaovana cybercafé ho ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa. Anton'izany ny fisin'ny andrana amin'ny fampiasana ny réseau 5G raha ny fanazavana. Tsy mbola voafehy akory ny fampiasana ny réseau 3G sy ny 4G dia mirosa ady amin'ny 5G ny mpandrarara mpifandraisan-davitra. Zaratra ny 120 isanjato ny kômina eto Madagasikara ihany no voarakotry ny réseau 4G ary ny 120 isanjato no voarakotry ny réseau 3G raha ny antontanisan'ny RNDC. Tombontsoan'olombitsy ny fampiasana ny 5G ary miteraka fatiantoka ho an'ny mpanjifa tsy misitraka izany hoy hatrany ny fanazavana. Manao antso amin'ny tomponandraikitra mba ampiato ny fampiasana ny réseau 5G aloha ny RNDC ho ny filohany. Ya, manoloana ny fanandramana ny fampiasana ny 5G eto Madagasikara ataona mpandrara ara-telefona na opérateur telefonika anankiray dia anaovanay antsoavo amin'ny fitondram-panjakana ny anafanana alohan'ny fanaova fampiasana ny 5G eto Madagasikara. Ny antony dia tsotra, mbola tsy vita tsara ny expérimentation na fanadiadiana ny momba ny 5G io na amin'ny impact an'io any amin'ny fahasalaman'olombelona, amin'ny fahasalaman'ny biby aza raha ny siantifika maromaro jerena na nome hevitra sy any amin'ny tontolo iainana. Voalohany zay ho antsika olombelona fahasalamana. Faharoa, hitantsika fa na ny vidin'ny fitaovana na appareil telefona zany ho ampiasaina amin'io a 3,5 million ariary ny mora indrindra ampiasaina amin'io 5G. Fahatelo, ny connexion io a mbola fanontaniana be koa hoe tena ho 5G sa tsy ho 5G, satria fa hitantsika nefa misy milaza 4G lazaina teo a 4G nefa ny 3G ny tena izy. Au début tsy fantatry ny ilazana azy amin'izay. Ka raha natsapan'io zany zay sady nanadiadiaraka ny cybercafé ary matsapa koa ny any an-tokantranotsika hoe mialatsiny mbolazao appel telefonika tsotra fotsiny, telefona fozahorana mipetraka eto mahazo tsara ny réseau zay 2G 3G le 4G eto le telefona ko teo n'izao tsy mahazo rehefa an-tokantrano. Efa mandeha amin'izao ny andrana amin'ny fampiasana io réseau 5G io eto Madagasikara. Tonga eo amin'ny fotoana ny eo arabe koa sarytsika izao.
Jereo ne ito hoe, sady vaovao be ity pobariaina no anarany. Pobariaina, ilay gote tsara be amin'ny vidiny 500 ariary fotsiny. Vokarin'ny nutrizaza miaraka amin'ny chocolaterie Robert. Pobariaina, fa maninona rano tsara be? Siny. Oe! Sabeny kobaina namboarin'ny neny, lenambola piny. Kobaina, be otrikaina, eto andrehetra. Siny. Mandroatra tsara, sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony rimy. Injato ariary na valinjato ariary. Rim, lay savoninao vita malagasy. Rizo. Aoa, aoa, moteur. Action. Vokatra ny dika mantsy, sady miambotony anana izy ity a, no mitsitsy an'io fandaniana. Amin'ny ankapobeany moa zany a dia nahafapoko ny vokatra tamin'ny volana lasa iny a rahatazafotiny zao ohatra ny orinasa fihinana amintsika dia verintsika lavitra dia lavitra mihitsy raha eo amin'ny fikitana lafo zany satria mahery ny arivo isa zareo zany marimarika fa tian'ny olona dia tian'ny olona tokoa ny entanantsika satria sady miaro ny tontolo iainana izy no mitsitsy ihany kokoa no tsy dia lafo ihany koa no vidiny ka noho izany a dia ho ampakanoko ny karamanareo amin'ity volana Andro ka piasa amin'ity volana ity ary mil nareo mivory reo eto ampilatanako ny vokatra nareo tamin'ity volana ity zay tsy mahazaka an'izay a dia afaka amezaka demissionna izy fa tsy le karama zay tsy sasa karama ka ny olona sara tsy mandeha amin'izay loha ny tena ny karama tokony akatra zay tsy mahazaka an'izay a hitanareo ny ampa mibravako ambony eo afaka amezaka demission be lehibe koa ny olona tiatady asa ahoana zany ty zany koa dia mahatezitra nyeny Ajao ny olona miteny fa tsy ho zakanao raha mba ianao no miteny ka tsy misy miaino. Coupé. Dans la boîte. Mifaranandre tokoa ny fampalalam-baovao amin'ny ity androany ity tompoko lasy tompoko vavy mamefitonanao ho amin'ny manaraka indray ve no tompoko.